Efa ndresaka ny zayasy ao anivon'ny zandarimarim-pirenena izay antsika dia nahitana mbokany ny ezaka tanterahan-dareo ao anivon'ny zandarimarim-pirenena tao anatin'ny volana vitsivitsy izay efa nahitam-bokany ihany koa ireo karazana paikady sy lamina napetraka izy ireo natao indrindra amingorana ny tsy fandriam-pahalemana toy izao ary ny tatim-baovao entin'ny tantely andreny Manjanahary. Telo volana izay no lasa tamin'ity taona 1940 ity izay nametrahany teo anivon'ny zandary paikady manokana iadina amin'ny asandalo sy ny fanafihana amin'ny tabidiana. Tao anatin'izay telo volana izay indrindra dia nahitana fihanana izany hitrangana fanafihana sy alatromby izay teto amin'ny faribe didin'ny zandary eto Antananarivo. Efa nisy ihany koa ny fepetra noraisina ny entina indrindra ny adina amin'ity tsy fandriam-pahalemana ity. Ny fandriam-pahalemana eto amin'ny faritanin' Antananarivo izany hoe amin'ny faritra efatra dia Bobolava, Vakinakaratra, Itasy, Renalamanga raha hoarina amin'ny vanim-potoana ohatra n'izao zany hoe tanatin'ny telo volana tamin'ny telo volana teo amin'ny taona teo aloha dia azo lazaina fa ny ena ny alatromby sy ny asanjiolahy. Misy moa ny ezaka tao amin'ny fampandriana fahalemana ny ambanivohitra amin'ny alalan'ny paikady isan-karazany izay rahana fokon'olona sy ny manam-pahefana sy ny olom-bofety. Nanatitra ny ranforo ary nandrindra le ny asa atao amin'ny faritry Bobolava iny dia mbola manateny zay fa mbola hotratra reny olona reny ary hotratra koa reny omby reny satria dia eo amin'ny zandary manodidina ny zato amin'izao fotoana izao a no ampandrifahalemana amin'ny ataontsika hoe ilan'ny andrefan'ny Bobolava iny zany a anelanelan'ny Belobaka sy atia ambaravaranala aty izay manamorona moa zany ny faritry Melaky indrindrindra moa fa amin'ny faritry Soaloka sy Akavandra iny a izay fanobodirindrina amin'ny Antananarivo. Mahakasika manokana ny alatromby dia efatra nitranga tamin'izany izay nahaverezana omby 5/13. Anjato ny mahery ireo dalo no nanao ireo fanafihana ireo ka dalo telo no maty voatifitra, enina kosa ireo fokon'olona matin'ireto olon-dratsy ary telo hafa no naratra. Tafaverina tamin'ny tompony ny 5/100 tamin'ireo omby voaroba ary basomborona roa no sarony zandary. Eo amin'ny fanafihana amin'ny tabidiana kosa dia 5/50 ny tranga teto Antananarivo ka ny 10 tamin'izany dia teto Analamanga avokoa ka ny iray tamin'izany dia tsy totosa. Ny isa enina ireo voatafika no maty voatifitry ny jiolahy ary 3/50 ny ireo naratra ny ampy ilay miaramila iray namony ainy tany Anjozorobe. Roa kosa ireo jiolahy no maty voatifitry ny zandary. Efa nisy ihany koa ny voasambotra nandritra izany ka ny fito dia efa nahiditra ponja ary basipleta vita gasy iray no sarona. Mandray tanana ny tsy fandriam-pahalemana hatrany ny mpitandro filaminana fa tsy kely soroka ary hiaro hatrany ihany koa ny vahoaka sy ny fananany.